Fitiavana mamy, nosoratan'i JJR na Litakely. Dry. Fa lasa aiza amin'ity andro efa amin'ny 8 ora alina koa ity Miangaly? Efa tapitra teteziko daholo ny efitrano rehetra taty ambany fa tsy hita mihitsy izy. Sa kosa ve any ambony? Mino aho fa any kosa fa aloha hiakarako any e. Malala ô! Malala a! Aiza ianao fa efa tonga ange Dada e! Dada hoe? Fa nanomboka oviana koa moa izany ianao no alina ohatr'izao vao miditra an-trano? Fa inona aloha ilay mampitomany an'i Malalako e? An? Sa lesa miditra alina be ve? Mbola betsaka be kosa ange ny asa nataoko androany chérie e! Dia izay na tara. Ao ary fa tsy ho tara be ohatr'izao intsony Dada miditra an-trano e! Any an! Tsisy irariako an'izany e! Maninona raha tonga dia natory tany mihitsy? Hay koa ve nanao asa ianao ilay nanafosafo be an'azy tao anaty fiara tamin'ny atoandro iny e? Oay lety e! Tena hita ve izany za ilay nanafosafo an'i Fy an'ilay sipa iny tao anaty fiara iny? Mazava izany fa iza ny anton'io tomany io? Tsy raharaha akory angaha izany e? Tsy mahita valy intsony ianao a! Dia vitanao ve nanitsakitsaka ny tokantranontsika? Tokantrano izay naorintsika an-taonany maro izay? A! Valio a! Mihevitra manko ianao fa tsy misy mahita ny zavatra nataonao any ivelany any? Mpamosavy mandeha alina aza ve rangahy ty misy mahita vao maika nareo misafosafo amin'ny andro atoandro be io a! Hay ve izay ny dikan'le ranomaso be tahaka an'izao e! Ka efa hitanao izy izany dia ahoana e? Aleo koa rangahy dia tsorina ny marina fa tsy le ty e! Firy taona moa tsika niaraka dia firy taona koa nikarakaranao vatana an! Nefa hatramin'izao hainao ny tiako hatongavana e! Hay dia reny ve izany ny valin'ny fitiavako anao? Reny dia haninona anefa e an! Tsy fidiny anah ange ho ary tanjona ny tsy manan-janaka e! Efa mba betsaka ihany izay profesora sy dokotera notetezintsika izay fa izao ihany. Na za koa aza ange mba efa very fanantenana hoe tsy hanan-taranaka mihitsy aho izany. Nefa averiko aminao fa tena tiako ianao, tena tiako ianao Tanjona. Hay tsapanao izany dia izao ary ka sokafy tsara ny sofinao fa za ry anona dia mila taranaka a! Mazava! Leo aho, leo, leo vehivavy lamokany ka mila mitady olona afaka hanome taranaka ahy. Tanjona! Tanjona hoa mba mijanona aloha miresaka tsika e! Tena lasa izy marina. Tsara kosa aloha iny androany iny a! Ireny izany no atao hoe tena fitiavana mamy. Mbola tsy nahita fitiavana ohatr'ireny mihitsy aloha izaho e! Ilay bandy koa vao niangolangolako dia babo. Na izaho ary aloha mahatsapa hoe potika taminy tanteraka e! Efa tsy azoko ihany koa Mathios dia aleo iny no atao solony e! Fa anjara izany izao ataoko ahoana? Ah! Atao fakana goûter fotsiny kay iny e! Sady izaho koa tsy tia bandy matsatso kely ohatr'izany. Sady fitiavana izany koa rangahy tsy terena. Izany rehefa tsy anjara dia miala e! Manao ahoana Vina? Ela izay a! Dia ahoana akia? Taiza foana re? Tena ela mihitsy izao no elako. Za moa aiza fa eto Tana ihany e! Tsisy raha ty fa andeha hody dia saika mba handalo any aminareo any e! Aiza hoy ihany mba nifanena tamin'ilay olon-tiako aho. Olon-tiana hono? Izany hoe mbola misy fanantenana izany nenay raha izany? Izany ve akia? Ao mandrosoa ary aloha any an-trano e! Raha mbola tsy maika indry. Tsy mahalala Nevin marina ianao ty ka. Volanao fotsiny lesy Ben no itiavako an'lah. Za efa nahita papa saosy matsiro be ataoko saosy voatabia avec carry. Dia ahoana lesy chérie a? Miala tsiny aloha fa tena very ny phone-ko dia mbola tsy nahazo solony aho hatramin'izao e. Dia izay no nahatonga anazy tratra antso io, sao dia gaga mantsy ialahy. Zao ngômagômanao zao akia. Hay ve very ny phone-ndry e? Hitako anie za miantsa an-dry tsy mahazo mihitsy e. Fa ok zany e. Aleo fa hividianako ny vadiko a. Amin'izay tsika mba mifandray tsy tapaka. Milay izany e! Aleo alaiko ny vola dia ilay phone-ko ihany no ampiasaiko. Fa mody esorina ao anaty liste noire fotsiny aloha ny num mandra-pa. Tena izay mihitsy ange no tsy afozako an'ity malalako ity e! Fa izao chérie a! Tsy maninona ange raha izaho irery no mividy an'azy e! Fa afaka omen'lah anah fotsiny ny vola. Tsy maninona mihitsy izany ka. Izay teninao ihany io bebe a. Ny hahasambatra anao anie no tadiaviko e. Tonga tsika fa andraso eto aho e. Haka vola vetivety fotsiny aho hividianana phone. Izany a. Vetivety a. Aza ela be any ary elah a. Za matahotra anareo tokoa. Dia mbola mamerina ny fisaorana lesy dadakely a. Je t'aime be elah. Eny re a, je t'aime aussi. Dia ahoana akia chérie a? Tsy mbola mety mihifona foana akia ny saiko hoe anjara anie tsika. Sao dia mbola manofy ary zay? Elah koa lesy dia mahita teny inona ka! Zao lesy ny atao hoe fitiavana mamy izay tonga ho azy a! Ary tsy natao forcé ary hiara-dia mandrakizay tsika! Zaho tia anao foana! Tsy nofy lesy zao fa tena izy a! Chérie a! Ilay tsikinao dia mahavelombolo ahy. Hiara-dia tsika ary hifampitantana. Za koa tia anao foana. Fitiavako ianao ka sarobidy eto anatrehako ianao. Tiako loatra ianao. Zany? Tena faly be za maheno an'izany teninao zany. Chérie a! Fa hono hoa inona zany mba tena itiavanao anah ty e? Mba te hahazo toky fotsiny aho. Zany ve? Fa tsy mahatiako ny fitiavako nga hono malalako e. Hitanao, ny tena itiavako anao an, voalohany aloha dia ny toetranao. Ny couleur-nao koa efa couleur préférée-ko mihitsy e. Ary raha misy kay ny toerana tiako hialana sasatra dia ny masonao an. Satria ao aho mahita ny fiadanana rehetra. Mahay mambabo fo mihitsy ange hoa ianao ity ry Malala e. Tsoriko anao aloha fa tezitra kely ihany aho e. Hoe namako be ve rangahy dia lasa manadala anà. Fa tsy zakako ilay izy ny farany dia toheriko sady tsy voatohatra dia lasan'lah ihany amin'ny farany. Akita ndry, ohatr'izany koa ny boty rehefa love a. Tsy mamela ny tiany eny an-tanan'ny hafa mihitsy. Alaiko apitaka akia io fitiavana io a. Sady avy eo amin'ny alalan'ny fitiava-namana ange akia no mivoaka ny tena fitiavana e. Ataoko ahoana moa ny hitia anao raha tsy alaiko namana ianao e, mba hahafantarako ny mombamomba anao. Fa aza omena tsiny akia satria raha misy olona mendrika ho tazomiko akaiky dia ianao izany ry malala. Ary nanaiky ianao hanombohako ilay tantara. Faly aho chérie a! Ianao no tiako ary masoandrom-pitiavako ianao. Tena fitiavana mamy izay tonga ho azy marina ny antsika sy ianao e! Sady tsy natao forcé fa tonga ho azy. Asa mety avy amin'ny Ray any ambony mihitsy ngamba. Tena izay mihitsy kia. Tsy aleo amin'izay hoe tsika matory e! Sady za koa zany lesy efa tena te hatory be an! Fa omeo teny mamy aloha za dia izay vao matory elah an! Eny ary e! Hitanao chérie, rehefa manakimpy maso akia ianao dia eritrereto fa eo anilanao za. Mitazona moramora miteny hoe ianao ny zavatra tsara indrindra mitranga eto amin'ny fiainako. Tsara mandrak'hery foko. Misaotra lesy a! Ary matoria am-pilaminana koa ny malalako. Aza adino hoe misy olona iray eto an! Tia anao mihoatra noho ny tenany manontolo ary mandrakizay. Dia ahoana? Hitako ohatran'ny hoe nihafahafa be foana tsika hatramin'izay. Tsy haiko ny ndry raha mahatsikaritra an'izany koa. Tena marina izany. Tao anatin'ny 2 volana izay no nifankafantarantsika nefa izany no zava-misy eo amintsika. Fa maninona nefa raha roahina ilay vadinao iny e? Dia miara-mipetraka tsika amin'izay. Ah! Ohatran'ny hevitra mety marina izany ko. Fa nahoana koa ary izao ianao vao miteny an'izany? Nefa raha roahina izy dia ahoana? Dia ahoana indray moa fa dia miaraka amin'izay tsika ko? Sady tena marina izaho tsy tia an'ilay fitiavana fehim-penina io a! Tena marina izany akia Malala a! Fa tsy possible. Vady vita soratra amiko iny ary tsy afaka noroahako izany. Mety amin'ity angamba chérie dia izao ah. Misaomasaoma any amin'ny sisiny ihany raha mety aminao. Inona? Ty nga adala? Sao dia heverinao fa sipa tsisy valeur ary izaho misaomaina any amin'ny sisiny? Haha! Mampime koa ianao raha izany. Ndana anie le enjehana fa ny kisoa lafo vidy e! Ary mba tany andehanako fa aza mifampitazotazona kely an! Evina! Evina hoa! Evina! Sy le ety andana koa miala any e! Tsy atakaloko amin'ny vadiko mihitsy ianao na zato aminao aza, mazava? Fa ahoana koa ty Ratanjona? Fa inona le olana e? Toa manjoretra be nareo zany. Zandry a! Tena tsy ho zakan'lah mihitsy lesy raha ho tantarako an'lah le blem. Kozy! Tantarao aloha raha namama e! Fa inona ary le mampinamana e? Ny tena mampinamana a, tsy mifanary amin'ny zavatra sarotra ary mifanohana raha sendra lavo e! Zao ary le izy e! Dia zay sy zay lesy e! Za tena mila taranaka nefa hatramin'izao za sy ny ankizy tsy mifampiteraka. Tsy haiko na izy no tsy miteraka na za fa inona lesy no tsy natao taminy fa eh e! Zao e! Leo aho. Tsisy taranaka mba hitomany ve lesy zany lah rehefa rahatrizay hody vovoka? Tena henjana izany a! Zao lesy a! Hum. Misy profesora namako izay aho mahitsy ihany tena mahay izy io a! Ary spécialité mihitsy io mahazo anareo io e! Mitrakà lesy a! Andao zao ihany tsika dia hiala. Zandry a! Efa tena kivy aho a! Ary tsoriko amin'lah fa efa voatetinay daholo izay efa fantatray hoe professeur efa mahay fa ye ye. Indrindra indrindra teto an-tanàna. Eny fa hatrany ivelany aza fa zao e! Zao hitan'lah zao. Ary zao indray ary e! Aa? Sao dia mba hanatona pasitera ary tsika e? Mino aho mantsy a! Fa izay tsy vitan'olombelona dia mety ho vitan'Andriamanitra. Maninona raha mba atao indray aloha izany e? Tsoriko amin'lah aho fa efa tena kivy aho io. Kivy! Hain'lah izany hoe kivy an! Ka tsisy tokony hialako an'izany intsony lesy e! Point! Vita! Afaka mandeha lah fa misaotra tamin'ny torohevitra rehetra nomen'lah anah teo. Mbola handinika aho aloha. Ssss! Ny hita maso ary leto tsy mahavita ko maika fa tsy hita maso. Eny ary izany ko. Amin'ny manamaka lahy no tsy nisoronako hoe andao mba hanatona an'Andriamanitra indray aloha e. Tout est possible avec Dieu. Ok ary. Mirary soa lesy dia merci nanatitra. Mba milatsaha ihany any am-bovo rehefa malalaka. Sur ary e! Lasa aiza koa raha ny malalako toa tsy hitako vao maraina. Mba aiza ary izy? Dry, fa inona koa ity mampihodinkodina an'lah eraky ny trano ity? Maninona raha matory aloha mandra-pahamasaka ny sakafo maraina? Ka gaga be za hoe aiza vao maraina ary ny malalako. Chérie a. Fantaro fa misy feo iray eto an. Miaina anao isan-tsegondra. Ka tsy mahita fiadanana aho raha toa ka tsy akaikiko ianao. Chérie a, na za koa aza ange dia ohatranao ihany e. Fitiavako anao tsy voafaritry ny fotoana iainana fa mandrakizay. Misaotra akia chérie a. Fa zao lesy a, sambatra be za raha nahazo anao. Satria hitako eny aminao daholo izao tontolo izao. Ka raha sendra tsy eo intsony aho indray androany a, dia tsarovy fa ny foko efa nomeko anao manontolo. Tiako loatra ange ndry ity ry malala e. Za koa sambatra manana anao vadiko a. Fa zao kia, misy resaka teneniko an-dry. Sady mino aho fa hahafaly anao mihitsy ity vaovao ity. Fa inona anie izany vaovao mahafaly hoentin'lah izany vao maraina? Za koa izany efa maika sy dodona mihitsy fa mba teneno moa lesy a. Eny ary e! Aiza ange ny tananao e? Dia apetraho eto amin'ny kiboko eto. Dia henoy tsara fa misy zazakely mahafatifaty kely mihetsika ao. Malala, tena marina ve izany? Hoe tsapaiko? Oay ky ry malala e! Tena faly be aho zany. Tsy haiko e, tena faly aho. Tena tsy haiko e. Tena tsy haiko ny asiako ny tenako. Faly loatra akia za ry malala. Tena misaotra an'Andriamanitra fa mbola nomeny taranaka. Na za koa ary ne tena faly e! Sady mahatsapa fahasambarana izay mianaka miaraka aminao. Tiako loatra anie ianao e! Chérie a! Hitanao, na mangidy na mamy anie tsika dia hiaraka azo tsony. Feno fahasambarana ny fiarahantsika. Hitanao, sady amin'izay an, mbola anisan'ito zaza nomen'ny Ray ho antsika ity. Ndana mihitsy aloha ndry miomana dia hiaraka etsy iny tsika hividy lamban-jaza. O ry Bengaly a! Bengaly! Aiza tena matiko tena androany. Iza moa milaza amin'ny tena hoe mpivarotra rato an? Sa koa efa mianatra manitsakitsaka ny bandy an? Bengaly! Tompo ô, ampio aho fa tsisy olona afaka hitarainako afa-tsy Ianao irery ihany. Fantatrao tsara ny anton'izao rehetra izao satria tia izahay tsy miteraka. Matoky sy mino anefa aho fa ny zavatra rehetra dia hainao atao. Ory Miguel a! F'inona natao tianao e? Vao aditranao ty haingana! Hay tsy maty izy e! Eny ary, endraso eo ary fa hakako baramina. Mihevi-tena fa tsy ho voavahako io an! Mihevitra? Manaiky izay rehetra ataonao amiko aho Tompo ô. Fa mangataka aminao fotsiny aho mba avereninao aminy ny fitiavana. Ny fitiavana sy tanjona. Amen. Ha! Fa maninona nalaky vahana ihany? Iza le olona nesatina teo? Iza hoa teneno raha tsy za no vakiko amin'ity baraminy ity ny lohany ity a! Hein? Zao ve sisa no hiafaranao ry tanjona? Aiza le tanjona taloha iny? Zao hoa e! Mila taranaka. Ao aloha esoriko ity baraminy eny an-tananao ity dia eto matoky izany vadiko izany. Haingana. Baitiny e! Vadiko ah, vadiko! Dakako hilatsaka any ambany eo tena fa ataovy mbay hoa! Samy tadidina mihitsy ity re! Zany ara ny takatra tazo e! Eh, manirikiry! Tena tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy izany ra olona a! Dia sahinao nandakana avy any ambony any tonga aty ambany aty? Kay! Mba tsy naninona ihany aloha aho fa ny lamosiko no tsy zakako izao. Maty. maty aho mama. Dia ahoana akia ry Avina? Ela izay a! Fa taiza foana aloha ity e? Mibanjy izao tena efa ela mihitsy no nalahelo be an'ity fa kaiza foana e? Eh, ho aiza moa fa eto ihany e! Saingy tsy malaza fotsiny angamba. F'inona koa ty tena nahazo anao ty e? Misy rà la terre fa inona ilay olana fa hazavao aloha e? Eny e, nareo ve moa akama dia ho anafenako an'izany e! Fa ny tena marina dia izao e! Nisy bandy izay any antsoina hoe Tanjona. Bevoka ny ahy e! Dia nefa nisy izay tsy hitako intsony efa ho andro maromaro izay. Oay le ty e! Fa ty ve adala e? De iza? Le Njara ve? Sa bandy hafa mihitsy? Izay sy Njara izany tsy miaraka e! Efa niteny anao za fa tsy mila bandy ohatran'iny hoa! Fa le bandy madididitra ireny e! Tsy raharahako izany fa iza e! Iza hoa? Mba fantatro moa fa saro-piaro aminao moa za amin'ny maha namako anao. Ka raha misy marary anao dia marary koa. Fantako lesy izany ah. Fa izy tsy hitako antsoina tsy mandray phone. Esoriko any angamba lesy ity ka. Inona? Ianao adala? Hum? Adala ve ianao e? Fa esorina ahoana ka? Ny vahaolana azo tedavina angamba izao dia le bandy. Na omeo aty mihitsy rangahy ny man e! Dia mba efa hain-jara ve izany hoe bevoka ianao io? Eny ary e! Izay koa no mety. Aiza ary ny phone-n'lah e? Mbola tsy fantany izao ka. Nefa tsy rarahiko koa na fantany ary e! Satria efa hainy hoe tsy tia an'azy ako. Ok ary e! Aleo angamba ndry aterina mihitsy aloha. Ao Mekara ao aoriana ao. Tena lasa marary hatramin'ny lohako koa mieritreritra an'ilay problème an-dry ka. Fa dia nahoana akia an? Ity ilay adiresy nomen'i Lery ka. Ary andraso aloha ampanenoana ny sonnerie fa ohatra misy sonnerie amin'ny vavahady izany a. Zay kosa ka. Sss lety e! Fa iza koa ary izany olon-doza manelingelina ny torimasoko izany le gônina? Tsisy e! Za rangahy tsy hifoha a! Tsy le tia avelao ao. Tena tsy misy olona angamba ato. Sa ve diso adiresy ialahy ry Njara? Nefa ah! Tena ity mihitsy ilay izy ka! Aleo averina ihany aloha sao dia mba tsy henony. Ary aleo atao elaela kely mihitsy. Lety e! Fa iza ihany ary letsy izany? Elah ze tsotratrako aloha dia ataoko mihinana ny tsy lazaiko mihitsy mba kozy e! Ssss! Ndraso hifohazako hijerevako an'izany. Mihina lah androany. Tena tsy misy olona angamba ato ka aleo mody. Amin'ny manaraka indray miverina. Andraso voahako moramora ity vavahady ity. Elah zany tena manadala ny torimasoko eto. Oay ity. Fa atao tsy misy olona eto. Dia zany le olona nanindrinindry an'le sonnerie io teo. Tsy le ty e. Tena valaka akia za zany ry tiako. Raha tsy akanjon'i Zilio aloha no jerentsika tany dia tsy mba nandeha tany mihitsy an. Na za io koa azako. Fa elah koa aloha dia mampime ka. Ny zaza aza mbola tsy hita akory na lahy na vavy dia hoe Julio hono. Fa angaha moa tsy efa nanao école ary bebe? Eny e, efa nanao za fa mbola tsy hita. Sady tsara koa nge lesy raha mba surprise e. Hay marina moa. Si. Efa haiko koa kinga eny eo fa lasa mahatsiaro sambatra mihitsy za aloha nahazo anao ty. Ie tsy orohako mihitsy izany malalako izany. Tsy maninona aho eto Ambohifianla eto no mipetraka an. Tsy maninona ka. Mwah! Mamy! Tena sambatra aho nahazo an'lah. Fitiavana mamy tsy misy tohaina no omeko an'lah lesy a. Chérie a, matetika aho tsy mampiseho zavatra izay tsapako mihitsy. Fa amin'izao kosa tsy tiako afenina intsony lesy izany a. Satria ianao no nahavita nampihetsika ny zavatra lalina ato am-poko. Tiako loatra ianao ry malala. Zany, merci lesy a. Na za koa aza tsy dia mino zavatra tampoka fa rehefa nahita anao aho dia nisy fiovana tao anatiko. Toy ny hoe efa ela no niandry anao. Tena tsy fantatro akory e. Ary izy kay efa niandry fotsiny tamin'ireny a. Tsy mora amiko akia ny nanokatra ny foko a. Fa rehefa ianao no eo dia lasa tsotra izany zavatra rehetra izany. Ary tsy haiko hoe nahoana fa tiako eo foana ianao. Oay! Fa tsy hevinina fe io? Andraso io klaxonena aloha. Sady ohatran'ny be voky k'aly zany a! Ary tsy tanjona ve ry? Humm! Tena ianao mihitsy izao no tadiaviko. Efa ho firy volana izay? Andraso mihitsy aloha nahatonako eny ka! Humm! Ary tonga dia fatankala kosa a! Ao! Ao miakara aloha ato anaty fiara ato e! Tsisy bisou kely kosa ve na dia hoe eo amin'ny takolaka aza an? Tsy any any aminao mihitsy no nahatongavako eto an! Drii! Fa ahoana? Aleo tonga dia vantaniko mihitsy ny resaka. Io ny vokatry ny asanao io. Efa ela izay nitadiavako anao izay fa tsy hitako mihitsy ianao e! Na ny num-ko aza angamba efa nataonao liste noire mihitsy. Vokatry ny asako hono izany. Raha azoko tsara ange izany dia zanako io an-kibony io e! Aa, andraso mihitsy aloha averiko kely ny saiko hoe. Hay! Mety ho marina ihany izany satria izay ilay niaraka voalohany iny manko dia après an'iny izy tsy hitako intsony. Hum! Efa mailo any ialahy raha tanjona fa soa dia hamelona tsy nisasarany eo a! Ha! Fa toa tsy miteny intsony ianao e! Sa kosa mihevitra ny hitsoaka adidy? Eo kosa aloha dia tsy misy raha izany e! Tena zanako marina izany io matoa kila tena sarotiny be ohatran'izao. Inona moa izany fa tsy tonga tamin'ny tanjona iriny ialahy? Iey! Enao nge izany resahako izany rangahy ty e! Averiko ihany hoe io ny zanakao. Efa miandry andro aho izao. Fa na ny vola hiterahana aza tsy misy. Ny akanin-jaza koa moa tsy misy e! Misaora ianao anah fa tsy nalako tany io a! Tsy hoe tsy mahita tenenina fa vahotra ny vava hoy ilay mpikabary izay e! Raha nareo hoe misy zanako any aminao, ny azoko lazaina dia hoe faly aho. Problème kely fotsiny dia ny vadiko izany ahoana? Vadinao ahoana e? Saraho any izy dia miara-mipetraka tsika telo mianaka dia vita. Na raha izany ny olana tsy andraisanao andraikitra dia ampanofay trano izay mianaka dia vita e! Tsy hitako izay olana amin'izany izao. Eny ary e! Aleo izany nareo ampanofana trano dia ao nareo mipetraka. Hum, ary tsy oroka mamy amin'izay aloha ny malalako ka. Hum, aleo tsika andeha hividy lamba an'io zaza io dia avy eo mandeha mitady trano hipetrahanareo izany. Sa ahoana akia? Kay! Kay! Tena fanina be aho izany. Tsy hitako intsony ny lalana fa manjavona be ny masoko. Izay jereko rehetra manirikitana daholo. Madama! Madama! Fa maninona koa ary ity madama ity? Eh. Madama, fa maninona ianao e? Maka aina tsara aloha. Ary eo tsy ho tantanako moramora ianao anatina ndry vodirindrina ndry. Zay. Eo. Maka aina tsara aloha e. Tena. Madama. Tena fa manan'olana angaha ianao? Betsaka anao fa raha tsy nisy anao angamba tsy haiko intsony izay nahazo ahy. Tsy misy olana izany aho fa fanina be fotsiny aho dia iny hitanao teo iny. Raha tsy mampaninona anao dia afaka ateriko any amin'ny dokotera anie ianao e. Mba hijerena ny toe-pahasalamanao. Ah ka, ok izao fa ok izao fa misaotra fa raha mba misy rano any aminao dia mba omeo rano kely aho hosotroiko azafady. Andraso vetivety ary fa misy ao anaty moto koa. Zay, zay aho dia tonga. Ety aloha sotroy ary. Hay zao no atao tena tia ry Miangaly e! Io zany no bandy ampirefesy-tena aminà? Ok, mazava izao. Aleo mihitsy anatonako eny. Ah, nefa aoka izao ihany ka. Aty koa be olona be dia tsy mety hitako mihitsy ny tarihan'io bandy io. Tssss, aleo miala e. Misaotra betsaka ry se a. Afaka mandeha amin'izay ianao. Misaotra betsaka a. Ere madama dia mirary soa a. Hay kosa ry Mengaly dia efa misy mpanome rano eny an-dalana mihitsy nareo a! Sady le bandy kosa aloha bon couple be mihitsy nareo e! Ianao ve adala e? Olona mba namonjy anah re iny a! Rehefa za le fanina teny an-dalana iny fa tsisy relation inona akoriny. Ha! Fa nanomboka oviana moa ny tena be familiana tahaka an'izao? Iny aloha fialaka tatazo ary e! Dia iny koa ny valiny natao teny anaty eny an-dalana teo! Ry tanjona! Sao dia mba tsy rariny kosa izao e! Rehefa mba milaza ny marina aminao ve aho dia mba felaka no azoko? Tena efa mihoatra ny fefy kosa izao ataonao amiko izao ka! Tsara izay e! Ary efa tena manomboka mankaleo ana tanteraka ianao. Izao ve ny atao hoe fitiavana? Fa tsy raharahako e! Raha leo ianao malalaka ny varavarana. Sady zao bandy zao koa rangaha tsy mipy akoho tsy mamokatra izany ah! Afaka miala tena, tssy! Tsy raharahako, lasa! Na lamokany a! Na tsy lamokany dia mba hajao ihany fa sao dia hanenenana ny vavabe anao io. Lamokany e! Ary tokantranoko ity fa tsy hiala ato izany aho. Ary mbola averiko aminao ihany fa olona namonjy anao aho iny. Ha? Fa tena be adala e! Tokantrano tsy misy zanaka a! Ary zao ataovy an-tsainao io tsara fa za tsy mila vehivavy lamokany! Ndana rangahy miala any fa lasa hoa, lasa! Zaho aho tsy hiala ato, ataovy izay ataonao. Tadidiko. Tokantranoko ity fa na tsara na ratsy dia hefiako foana. Fa tsy olona tsy nisasatra tany indray ve no andeha hanjakazaka ato amin'ny tokantranoko? Ianao no mandeha raha te handeha. Ary mitsodrano anao aho mba hahita olona mahavanona fa tsy ohatranà. Zay koa nge no efa nandrasako efa hatramin'ny ela e. Misaotra anao e. Zany dia mahafaly anao? Oay ki Revin! Ela izay an! Efa firy volana aty aoriana ve ki izay vao mifanenjika sy ndry? Dia ahoana e? Salama tsara ve ndry? Tena efa ela tokoa ki izay ko! Ie, salama tsara ka! Nenareo ary ty Julio efa ngeza ko! Mba manao ahoana marina akia ny tokantranonjy ao a? Milamina tsara ihany ve? Ie, milamina akia. Fa ndry kely lasa nihena kely a! Fa ahoana? Aza dia miasa saina be hoa ndry ry chérie kely a! Mafy ny fiainana. Tanjona koa lasa niova be vao tsy azo ilay zanakay. Tsy haiko koa na hoe niverina any amin'ny vadiny taloha ihany ve izy fa efa ela tsy nody tato an-trano. Tena mafy akia ny onjam-pitia. Tsy ho zakako intsony indraindray. Aa, akia neny a! Aza miteny an'izany ndry. Ao fafako aloha ny ranomason-dry ka dia ataovy ambony foana ny moral, any an! Mbola tena hita an'ity ndry ndry sady tia an-dry. Sady matoky iny zaza iny tsy azo mety tsy anjaranareo zany an! Tena marina akia izany a! Za koa akia ny adala. Angamba ny tian'ny vadin'olona. Mino koa za fa mety todi-pitiavana daholo izao mahazo azy izao e! Aza manome tsiny ny tenan-dry izany hoa ndry. Ary andao tsika aloha handeha ka, aty amintsika daholo ny mason'olona. Ao haingana, ao fafako amin'ity lamba Julie ity ny ranomason-dry. Ao! Saika mba hiteny kely an'lah lesy ry bainina fa ohatrany handeha hody kely aloha dia merci an'lah tsy nanadino lesy a. Fa ahoana lesy bainina an? Sa hoe rehefa hoe manambady ny bandy dia tena hiala ialahy? Dia ty e! Tsisy miala zany eto rangaha fa inona ary ty e? Hum, tsy zany lesy a! Mba mahatsapa menatra ihany. Zay firy taona zay lesy tato amin'lah foana dia efa nanambady koa ialahy dia mbola ao ato ihany a! Tsisy an'izany hoa! Kôzy, tsy maninona izany, inona ary no maha mpinamana fa zao lesy blada a! Efa kobon'lah moa lesy fa hoe afa-jaza hono e vinona? Efa koboko lesy a! Fa blem zany sady mampalahelo a! Tsy azo hono le zanany. De le bandy nahabevoka azy indray ohatran'ny tsy mipointy tao amin'ny tanàna intsony a! Zandry a! Mbola tsy tara lesy raha izao aloha manome chance ho azy a! Ary za mino zato isan-drato fa fa elah no tena bikôpy be e! Efa koboko koa fa tsy ny fahazakanao maheno an'izay no ialan'ny latam-bova e! Humm, tena namana elah ka! Mahatsapa marary amin'ny bandy akama. Tsoriko amin'lah lesy fa tena tiako anie ny sipa akama an'lah iny e! Ary amin'izao lesy dia mbola mitempo manginana azy foana any an-tanatiko a! Ka zay nge hoa e! Omeo chance lesy izy raha tena tian'lah. Ary averina koa tiana indray. Ary aza mijery ny lasa any lesy fa ny ho avy indray bajinina. Mamelà ny helony e. Ary ndana makany dia ty ny adiresy misy azy dia koa asio azy hoe tia azy ialahy. Ok, milay lesy ialahy brada a. Alefa zao ihany aho te hanambara fitiavako azy indray e. Tsy handeha hody indray aho raha tsy miaraka amin'i Nevin ko. Sira mihitsy lesy ry alina be a! Ary ndana amizay e! Ok ok. Tanjona ô! Tanjona hoa! Mifohaza aloha ianao dia mba ory kely aho fa tena marary ahy izany valahako izany. Tsy haiko mihitsy ny mahazo ahy anie e! Tanjona! Tena mila ho tapaka mihitsy ange e! Fa mba mifohaza aloha. Aza mifanelingelina ry anona. Rehefa marary dia mandàna sy mihanaka mafana dia matoria. Andray kosa ry Tanjona, fa inona ny fiheveranao anah? Vadinao ange aho e! Dia izany ve mba valin-teninao? Sao dia mba tsy rariny kosa e? Tsy rarahako izany e! Mba azo tena an-tsaina moa no manahiran-tsaina anah io an! Dia mitenena ihany eo tena raha hitan'ny lohako. Mba kôzy moa? Fa inona ary andrareko an'izany fa ny lamosiko marary aza tsy rarahinao akory. Tena marary nge hoa e, tsy zakako tsony. Dia inona akia no idirako? Sss! Tena marina ve aloha izany e? Sao dia tokony handeha ho any amin'ny dokotera tsika? Fa nga moa ianao mba hiraharaha anah indray? Avelao zakaiko eto ny anah e! Sady mety vokan'ilay daka nataonao tamin'ny anao mamo iny koa anie io e. Dia io mihetsika io ilay izy. Tiako ho saro-tiavina. Inona koa ny irarahiako an'izany? Ny zanako tsy azo izao no mampalahelo ahy. Dia sanatria ve ka tsy hamela taranaka mihitsy ialahy ity e? Ny vady tsy miteraka, ny zaza mba nahandraindraina koa ity tsy azo. Chérie a, ao aloha ialahy mpy hikarakara sakafo e, zany an? Ah ka avelao ataoko irery lesy fa andany elah mitaiza an'i Julio kely a. Efa matory ky izy a. Za ange mahay mampatory zaza be mihitsy e. Inona zany hanampiako an'i malalako? Zany! Avia ary e! Dana ary an ampireto ny lany afo. Dia za hitetika an'ireto loka asiako ireto. Ho atao any sitrapon'ny malalako. Chérie a, hitanao? Mahatsiapa fahasambarana izany mihitsy izaho efa eto anilanao. Indrindra fa nanekenao ny hanome zanaka ahy. Izany ve lesy? Hitanao? Na inona na inona mety ho sakana ateraky ny fiainana dia tadidio fa eto foana aho. Ho mpanohana dia ho namanao akaiky indrindra. Oay ky e! Tena faly be za naheno izany tenin-dry izany. Ianao ange masoandro mamirapiratra manazava ny andro iainako e! No koa kintana mampisava ny haizina amin'ny fialina. Fitahiana ho ahy ianao ry malala a! Chérie a! Ny fitiavako anao a dia toy ny rivotra. Tsy hita maso nefa tsapa fa mamelona ny aiko. An-tsaiko e! Eny ha, vita ity chérie a! Andraso aloha za hanasa tanana dia ampiako indray ianao e! Ao fa atoroko ndry manao an'ity e! Sady ampianariko mitazona anjy koa ianao. Andraso nge ho entina moramora ohatran'izao akia ny andry a! Chérie ô! Misaotra lesy tamin'ny tokim-pitiavana nomenao ahy a! Tiako loatra ianao ka tsy tiako raha mbola ho soloina. Hitandria, na mangidy ky na mamy ny antsika dia ho hiaraka sotroina. Etsy orohako izany malalako izany. Mety ho gaga izao ianao hoe maninona aho tonga tampotampoka aty aminao e? Tena marina mihitsy izany. Fa hanao inona aty aloha elah e? Aleo angamba tonga dia hovantaniko ny hatongavako aty e. Evina. Ahoana lesy? Hitanao, tsy mety misava hono ny rahona raha tsy miposaka ny masoandro. Njara, tsy mendrika ny hotiavinao intsony anie ny foko e. Efa simba izy ary tsy misy mahavoazaitra azy intsony. Tsy te handiso fanantenana anao aho. Evina, hitanao, tsy ny fombanao na ny hatsaranao fotsiny no nitiavako anao, fa ilay olona mahay izany ahy rehefa eo anilanao aho. Averiko ihany an, tsy mety misava ho ahy ny rahona raha tsy miposaka ny masoandro. Zara, tsapako fa tena tia ahy elah, nefa za koa mahatsapa fa tia anao aho. Dia te hiteny anao farany aho hoe tsy mendrika ny hitoeranao aho ny foko. Efa noratrain'ny olona izy ary efa nopotehany tanteraka. Tsia, afaka sitraniko izy ary atedamiko. Ny ho avy miaraka aminao no nofinofiko mamiko indrindra. Te hanorina tontolo kely feno fahasambarana sy fitiavana eo akaikinao aho. Raiso ny tanako dia andeha tsika hanorina fitiavana mamy tsy hay tohaina. Tiako ianao. Njara, tsy haiko hoe inona no havaliko anao, fa ny saiko mandà tanteraka anao, satria tsy te hamotika anao aho, nefa ny foko maniry mafy teo eo anilanao. Dia aza toherina ny fitodiko ny fonao rahavako a. Averiko aminao ihany hoe ianao valim-bavako ny foko. Ny tananao tiako hitantanana mandra-pahaditra ahy. Fa ry masonao no tiako ho hita isa-maraina rehefa mifoha. Njara, faly aho raha vao nahare an'izany teninao izany. Malalako ianao manomboka androany. Ity sy hanaja anao aho amin'ny androm-piainako rehetra. Ho ataontsika lamban'akoho ka aina ny fetra. Hiara-dia hifampitantana isika. Malala, masoandro mamiratra ny fiainako ianao ka marary aho raha tsy eo anilanao. Etsorohako samy malalako izany. Allô? Fa ahoana e? Inona ihany no mbola anantsoanao anà? Fa tsy efa nanome tsodrano anao moa za? Bisous a! Henoy za aloha oa! Hitanao, tsy fahadisoako kosa ange ny nahatonga ny zanakitsika iny tsy azo e! Dia mbola za ihany ve no omenao tsiny? Tiako ianao Bisous a! Fahadisoanao iny e! Raha tsy natosiko niaraka tamin'ireny lamban-jaza novidiany ireny aho an! Tsy ho afaka mihitsy ny zanako. Ka tsy mila anao intsony aho e! Tsy mila anao intsony aho ry Tanjona a! Ataovy ampy anao ny fitiavana omeny ny vadinao dia karakarao tsara izy e! Fa raha heverina ny andrasanao dia ho taraiky eo ianao. Hay izany no vavanao? Mazava. Ianao koa anie tsy ampafirin'ny vehivavy ka hiseho milay eo e! Ary ity ny tadidio a! N'iza n'iza olona miaraka aminao dia asio manamboatra vatam-paty sy fasana ilevenana izy. Tanjona a! Avelao lesy za hiaina! Tsofy rano a! Dia aza manelingelina ny tokantranoko intsony moa elah e! Efa tsy anjara anie ny antsika e! Dia mitsotra rano anao koa aho mba ety isan'aja ny vadinao. Ary mino aho fa hanome taranaka ho anao izy. Miangavy lesy aho! Aza korontanina intsony moa ny tokantranoko e! Nenà rehefa izay dia izay re vinina point vita! Tena notapahany ilay izy. Dia ahoana izany? Vao firy volana ve dia hanomboka hisedra olana sahady ny fitiavanay sy Njara e? Tompo ô, ampio izay sy Njara ary aza avelanao ho rava-pahavalo ny fitiavanay. Amen. Oay, io fa namerina ny antso. Dia ho raisina ve sa tsy ho raisina? Aleo raisina e. Allô? Ok ah, manaiky anao aho. Satria tiako ianao dia hajaiko ny safidinao. Vonona hijodrana anao. Mahita soa. Mahita ny tsara mba ho anjara. Veloma ry tiako. Fa zao kosa anefa tadidio a! Raha misy olona mandratra anao any dia tadidio fa hifanena amiko izy amin'izay fotoana izay izy ary hahita ny lohako. Allô? Allô? Toa tapaka? Hiteny an'izay fotsiny izany izy teo raha azoko tsara a! Eh. Nanao ahoana ihany lesy? Nihinana ihany ve ny trondro ny nataony? Eny lesy a, tena namana ialahy. Efa nanaiky ny fitiavako ihany izy ny farany. Tsapako lesy fa tia ahy ny zipiny saingy voafitaka ilay bandy naka azy aho. Tena marina lesy fa mirevy an'ilay iny sipa iny e. Ary manomboka izao a, dia voninkazon'ilay izy ka zao tondray foana raha masendra malaso. Karakarao tsara lesy izy e. Fa rehefa tsy karakarain'ilay iny a, dia hiverina lazo ary hisy haka indray ka ho karakarain'ny zalahy. Aza matahotra ialahy fa ho hatsaraiko izy e. Ary ho tondrako foana mba tsy halazo. Ary tsy misy avelako haka azy intsony. Tena faly lesy aho rehefa nanaiky ialahy. Ny fahasambarana tena tiako indrindra manko dia ny mahita ny namako faly sy ravo eo amin'ny ilako. Ok lesy bro a. Afaka mandeha lahy dia ao amin'ny lakozia lesy ny kalon'lahy. Fa zao lesy ry Mathias a. Tena mino amin'izay ialahy fa hanaiky an'ity fangatahako ity a. Aleo lesy za bainina hiala tamin'izay a. Sady mba efa manambady koa e. Dia mba aleo mba hiaina milamina miaraka amin'ity e. Ok, tsy blème izany. Rehefa izay moa ny reven'lah dia tsy maninona e, tsofina rano izany ialako. Ok lesy ary a! Atoandro za miala a! Dia mampamangy any mama Zilio any lesy a! Chérie a! Alou mba courant kely dada fa tena makafoka be. Hum, aleo omena ihany sao dia ho faty eo ty. Isan'andro izao toaka foana ny lera no aiza moa tsy hakafoka. Ary ho araraotiko hotenenina amin'izay ary ve hoe hafahafa ny toe-batako? Ndana moa akia. Tedavin-dry ho faty eto izany dada dia tsy misy dada intsony ny vadiko. Aleo ary aho haka rano aloha e. Rediredin'ny mamy ve dia ho henoiko eto? Ty ndry ny ranonao ah. Ao, miherena aloha dia sotroy ity. Misaotra akia Malala a. Misaotra anao. Zao chérie a. Tena mifona aminao aho. Tamin'ny rehetra nataoko taminao. Tena diso aho. Diso satria nanitsakitsaka ny tokantranontsika. Tena misaotra anao aho Tompo fa niova ihany ny vadiko. Fa za ty tsy misy zaza ty zao no tena olana ato an-tokantranonay. Mino aho fa efa nahita vahaolana kosa ianao ry Tompo a! Neny a! Mety hoe tampoka be aminao angamba izao. Averiko farany hoe mifona aho ary hiova amin'izay aho. Hiova manomboka izao. Amin'ny 10 ora alina izao aho. Tanjona vaovao ny hitanao manomboka izao. Fa inona no nampiova anao tampoka teo e? Aleo matory tsika aloha fa rahampitso miresaka tsara e! Tafandrimandry ianao. Ianao koa toraka izany. Ary nga mbola tsy taitra foana ny zanatsika io akia? Mbola lesy a! Tena mbola matory be izy ao amin'ny efitranony ao. Tsara kosa akia izany ka. Fa ndry ity aloha manja e. Tsy haiko fa tsy tantiko mihitsy aho ny mahita an-dry tamin'ireny e. Indrindra fa ilay fitsikan-dry tena tsy zakako mihitsy ny mahita azy. Izany ve? Ie. Ianao koa dia mampiomehy ka. Maninona anao izao ny fitsikiko? Tsy haiko akia fa indraindray aho manontany tena foana hoe nahoana ary no nahatongavana teto amin'ny fiainako tampoka teo e. Rehefa mieritreritra aho dia tsapako fa tsy te hiverina amin'ny taloha intsony satria misy anao. Tena mafy ianao ka! Tsoriko aminao aloha fa tsy nanana eritreritry ny hiaraka aminao mihitsy aho e! Satria ny namako no nandraisako anao fa tsy haiko hoe inona izany ny anton'izao. Sao dia mba nentinao am-bavaka ary ny amintsika e? Tsy hoe manendrika anao aho na koa hoe noentiko am-bavaka. Hitan-dry? Fa rehefa misy olona manintona ahy dia ataoko fantany hoe tiako izy dia ianao. Izany ka tsy azoko idiana tsy hita. Izany ve lesy? Dia efa an'lah ary aho e! Dia hajao sy hanjakao, fa ny fitiavako rehetra an, dia efa foko ho anao sy ho an'ny zanatsika. Tena tiako anie ianao e! Misaotra akia. Fa inona ihany no mbola hanantsoanao anah e? Tsy efa hisy ve ny tianao e? Tanjona ô! Hitanao, aleo lesy za mba hiaina fitiavana mamy eo akaikin'ny olon-tiako a! Efa ampy izay fotoana niarahantsika izay e! Mba nahatsiaro dia mba niantso akia ary aza matahotra ianao Evina fa efa najaiko ny safidinao aho, najaiko ihany koa ny fitiavanao ary tsy hanelingelina anao intsony aho, matoa nisaraka dia tsy hanjary e! Misaotra lesy a! Dia aza antsoina intsony aho raha tena tia ahy ry lahy e! Satria ny vadiko mantsy saro-piaro be ka matahotra sao dia fantany hoe mbola mifandray izaho sy ianao. Izany an! Fa iza koa ary izany vadinao tsy matoky Valer izany? Mba tiako ho hita ka! Ok e! Tsisy bedy zany fa ahafaro lery hoe aza ampijaliana hono za hoe. Fa raha toa ka tena misy zany de za mihitsy no hanapitra ny an'i lery e! Satria saro-piaro aminao aho ka tsy zakako ny mahita anao maty vono. Humm! Tanjona ô! Hitan'lah, za nge mbola tia anao e! Fa saingy tsy afaka ny hiaraka izany intsony tsika satria izay no safidiko. Ary efa namono ny silaky ny antsika ianao ka tsisy tokony zavatra hifamatoka antsika intsony e! Ary aza matahotra lesy elah fa hisy bandy cool manaja vehivavy. Tsara izany e! Fa tsy haiko kosa ange hoa mbola afaka misaoma any amin'ny sisiny e! Za koa mbola tena tia anao. Vazivazy izany fa zay e! Dia mirary tokantrano sambatra ho anao ny tenako. Nga ny fitiavana azo atao an'izany hoe misaoma any amin'ny sisiny izany koa e! Tsy hanao an'izany aho fa ny teo aloha aza nanenenako. Dia ianao koa enga anie mba hisy taranaka amin'izay e! Efa tsy tia ary ve ilay vehivavy nampirafesin'ny tanjona ahy iny? Dia manao inona aty koa io sa mifanao fotoana indray? Ao Mekara sy rehefa handeha tsika. Inona no mahavariana be anao eo e? Tena ilay vadin'ny tanjona mihitsy io. Raha azoko tsara izany dia ie, tena io mihitsy ny fiaran'ny zareo. Tena izay ndry vao tratra revinina. Dia ahoana no atao fa izy ity ohatry ny manao ratsy fijery be mihitsy. Mbola misy zavatra adinoko re Malala fa endraso kely vetivety aloha. Ok ary e! Na izany aza ialana ianao a! Loza ity fa tia manantona ity. Dia ahoana no atao? Mila miomana ndry ry kala. Fa eto kosa aloha tsy misy anay kovolosana fotsiny eo e! Za angaha koa? Manao ahoana ndry? Fa toa mahana sady ny mpangala-badin'olona. Mbola aiza ary ity izany a? Toa enjehan'ny eritreritra sahady angaha? Tena aty daholo koa izany mason'olona izany a! Tena midobodoboka be izany foko izany marina. Azafady kely ry madama a! Mpangala-badin'olona angaha izao paoziko izao? Sao dia hahita loza ity vava fa mahamboary ihany a! Fa misy inona ary ao no toa tangoronan'ny olona e? Andehanako iny ve sa eh si, mety ilay mpanao mazia ireny indray angamba ny ao fa ss, aleo hijanona eto ihany ka. Zavatra mandany andro fotsiny io. Ossy e! Mbola aiza ary ity ny azo an'ity a? Zany ary aloha ny felaka tatazo e! Ohatran'izany ry ty ny fijaliana nahazo anah tamin'ny tena sy tanjona mbola niaraka ireny a! Ka ahoana? An'ohatra? Samy nosoran-drainao menaka ry ty io a! Tsy misy mifampatahotra izany! Iny koa ny tena e! Iny koa ny tena e! Dia iny koa ny tena fanampiny a! Ary ny vadin-tena amin'izay atao izay mba tamana azy fa matoa anie izy mampirafy dia misy fitiavana tsy ampy ao e! Ary tiako ny fanampiny e! Tsy makaiza izany e! Fahalalam-baraka atao tena na aty imason'olona aty nga moramora? Aa ka! Tena aleo mivoaka ato anaty fiara ato. Tena aleo mihitsy jerena aloha izay ao ka! Vao mainka tena feno olona mitangorona be ny arabe. Sady misy tena fiatoanana tampotampoka mihitsy ve rangaha? Mino fa tsy mpanao mazia kosa ny ao e! Eto indray aloha dia tsisy ho vonovonoan-tena izany eo fotsiny e! Ary alaiko baraka eto mihitsy ity androany. Io re olona io! Jerenareo ity findaiko ity fa voaporofo ato mihitsy fa io ny sarin'ny mpangala-badin'olona io! Io! Mpangala-badin'olona! Io! Mba omeo lalana kely ry zareo mba hijereko ny zava-misy ao ah! Ao e! Mba misana kely razoky ah! Oadray! Tena. Tena orana marina io. Io angaha vonjeo aloha. Vonjeo. Io ko vonjeo aloha. Tanjona! Dia ahoana ry bainina? Nahena hoe tsy salama ialahy dia nankaty izay sy Mateus a. Fa iza aloha ny Mateus e? Ilay koziko lahy iny lery hoe nandray anah tamin'izaho tsy miboss intsony. Dia izy indray lesy no Mateus no tanjona. Frera be antsika izy a. Faly mahafantatra lesy e. Tena ao anatin'ny aretina izany tsika mitsam vao mifankahita a. Fa manao ahoana hono elah zany e? Za koa lesy ohatran'lah ihany ry Mathios moa izy teo. Zao lesy e. Nga tsy loza ary zany fa tena hifampitapoa-tany nge ny sambo e! Rafotsy koa moa hain'laisany ihany fa saro-piaro. Nefa le sipa efa tsy niaraka tamin'i bany tsony e! Kôzy hoe zany ry brada Tsy mihomehy an'lah za fa atoroko kosa aloha zany e! De ahoana? Aiza zany Rafotsy lah am'zao? Oka kosa lesy ry boss le! Fa nga dia tena tsy nahay nafenina mihitsy izy tao e? Dia inona izany no tena zava-nitranga tao no nahatonga an'la voavono tahaka izao? Tsy mihomehy loza lesy ary zalahy a! Fa vao tena nakoboko fotsiny hoe Rafotsy no miady tao tonga dia collapse hono aho. Izay ny fitantarana ny olona nahitana tao. Izao ny bady lasa niakatra tany soa dia izao koa bonaisiny izao. Tena aoka kosa lesy aloha le fampirafesana rehefa tsy hay lahy le milalao fitiavana. Mba kosa izany e! Courage lesy elah zany ka! Dia mahereza fa somary daka kely ny bandy. Mba nakobo fotsiny hoe tsy forme hono lah dia nidaka nakaty zay. Sûr letsy ry zalahy a! Merci an'laisany e! Miantso zany lah raha dia maranjara dia mba revirevy kely tsika telo mitsam sa ahoana? Tsy laitra mihitsy ka! Ok e, Radem zany fa hiala ny bandy kely e! Mampamangy ao an-dRafotsy lao dia aza mitondra pisy double intsony amin'ny manaraka e! Vazivazy daholo izany fa mazotoa aloha elah e! Tianao ve chérie le toerana hitondrako anao androany? Izao kosa tsika manko mba tsy hisy manelingelina satria tsy liona jantsina ao amami. Ie, tiako be ka! Sady hainao tsara mihitsy ny safidin'ny natiora. Tena mahafinaritra be! Ny feom-boronkely manginy fotsiny. Tena hafa ihany lesy ny miaina any anaty natiora e! Ka za mihitsy akia no tedaviko a! Mahita an-dry mahatsapa fahasambarana eto anilako ary ny zavatra tsy tiako dia ny mahita anao mijaly. Izany ve lesy? Fa andao aloha tsika mba handehandeha hiaina feno fahasambarana any anaty natiora any e! Efa mena ange tsika izao e! Avia aro tantanako amin'ny malalaka e! Sa ho babeko mihitsy e? An? Ahoana? Ao fa zakako mihitsy nge hoa ianao e! Tandremo ary hahazeranao eo an! Fa jerenao anie io rano io e! Aiza akia? Mampite hisotro be sady madio! Ampidino aloha za e! Andeha hanasa loha eo mihitsy aho ka! Ho atao anie ny sitraponao ry mpanjakavavin'ny foko a! Ao ary e! Sasao tsara a! Hum! Mangatsiaka koa izany rano izany ka! Mba zaka alohan-dry ve izao io? Hum! Zay fa vita ary e! Andao amin'izay. Mbola misy rano tsara be koa ary ambony ary, afaka anjonointsika tsara mihitsy. Ianao moa mahay manjono sa tsia? Ahoana moa izany tsy hahay hanjono? Eo amin'ireo olona maro be ireo izany? Ie ka. Fa tena tsara kosa lesy ilay toerana nitondranao anà ka. Tianao? Ie, eto izany tsika. Dia aiza ny vintana dia dia izay tsy mahay manjono izany atao ahoana? Ataoko alainiko. Ito kely ilay fintana. Ao. Alatsao ary ny fintana ndry dia hita eo izay izay mihinana voalohany tsondrony. Ary efa tsy efa mihinana ange izany e. Io fa mihinana ny anao fa sintomy amin'izay aho. Oh, toa latsaka. Oay, io koa ary fa mihinana ny anà. Dia ahoana? Resiko ianao a! Sady ngeza ange izy ity e! Ampy anay Silio tsara, ianao tsy mihinana? Andao hody ka! Enao tena fetsy be. Tokony za no nahazo an'iny fa tsy enao. Aza be fialonana akia malala. Andao ary e, sady efa hariva koa izao ny androko. Chérie a! Mba ataovy ambanimbany kely lesy aloha io télé io vetivety a! Dia mba avia aty fa misy zavatra holazaiko an'lah. Soa ihany lesy fa mba tsy nisy naratra ny tarehako. Efa ho avy akia. Dia ahoana akia vadiko? Inona izany vaovao lehibe lazain-dry ahy izany? Tony tsara ry elah a! Fa faly be izao elah raha hoteneniko an'ity. Aiza ny tanan'lah dia apetaho eto amin'ny kiboko eto anie e! Izany, henon'lah ve izany? Andriamanitra ô fa inona izany vao tsapako izany? Oay! Chérie! Hanan-janaka amin'izay izany tsika? Tena faly aho! Faly be aho f'efa ela niandrasako an'izao. Chérie a! Tsy misy toerana mahafaly ahy sy mahatafita ahy tany raha tsy eo anilanao. Ianao no fo mampitepo ny fiainako. Ary ny fitiavako anao sy ny zanatsika dia tsy manam-pahataperana. Hitanao, rehefa faly ianao dia mbola faly mihoatra ny hafalianao koa ny hafalianay mianaka. Izany an! Satria manana dada tsara sy tia anay mianaka izay. Aza manahy nareo mianaka e! Fa ho hajaiko sy ho kolokoloiko tsara nareo ary omeko fitiavana marina sady mamy. Vadiko a! Tsy misy teny ampilazana ny fankasitrahako ny fitiavana omenao ahy. Sarobidy amiko ianao mihoatra noho izay neritreretinao. Etsy orohako mihitsy amin'ny vadiko izany. Ary avy eo fihinka ary nareo mianaka e! Ao ary e! Tsy haiko ny hilazako ny hafaliako amin'i Lala izy a! Hanana fiainana milamina sy mirindra tsara amin'izay izany tsika chérie an! Efa hanao izao rehetra izao ka avia hanjakao e! Eny rahavako a! Raha misy zavatra iray nataoko tsara teo amin'ny fiainako a! Dia nanome ny foko manontolo ho anao. Tanjona malala ô! Oui. Mino aho fa ho faly ialahy raha ilazako an'ity vaovao ity a! Fa inona lesy izany vadiko? Mino kosa fa vaovao mahafa-po angamba izany e? Ianao ange hoa ka masoandro manazava ny androko e! No sady kintana mampisavona ny haizina amin'ny alina. Fitahiana ho ahy manana anao. Ka lazao ary e, inona ilay izy? Hitoetra ankilanao foana lesy ny fahasambaran'ilay fitiavako a! Mba tiako ho ahy irery ianao, ny fonao, sy ilay fitiavana izay nomenao ahy hatrizay dia hiaraka aminao no tiako, izay no faniriako. Chérie, hitanao, matoa za efa nivoha teo ambony alitara fa hitia sy hanaja anao ary hiara-maty aminao dia donc tsisy n'iza n'iza afaka hanasaraka antsika izany intsony fa matokisa ianao ahy. Koa miangavy lesy ah, mba teneno fa aza mampitaitaina be tahaka an'izao moa e! Tsapako akia izany matoa ndry efa niova be ah. Fa mba te haka toky farany aminao fotsiny aho alohan'ny tena hitenenako an'ilay vaovao aminao. Eny ary e, chérie ah, masoandro manazava ny androko ianao no sady kintana mampisava ny aiziko amin'ny alina, fitahiana ho ahy ny manana anao. Tsy ny fombanao na ny fahatsaranao fotsiny no itiavako anao fa le maha izy anao ahy rehefa eo anilanao ahy. Raha misy zavatra iray ataoko tsara teo amin'ny fiainako dia dia ny manome ny foko manontolo ho anao. Tiako ny vadiko. Eny vadiko a! Manaiky aho ary resy lahatra fa andro iray tsy ahitako anao dia manosika ahy handeha hitady anao izany. Tena satriko foana akia ny hahita anao akaikin'ny foko ary hiara-dia aminao no tiako. Izany no mba faniriako. Ka izao lesy a! Eny akia. Mitoe-jaza a! An! Chérie, tena marina ve? Tsy haiko. Tena tsy haiko fa tena vodin-kafaliana loatra ny foko a! Faly aho, tena faly. Zay aho vao manaiky 100% fa mamaly vavaka io Andriamanitra io. Iza letsy moa nanam-po hoe aty amin'ny ora farany aty vao misy zaza? Chérie a! Tiako ianao. Za koa tia anao. Dia faly amin'izay izany ialahy fa hiteraka tsika? Oay, tahaky ny inona akia malala e? Izany tokoa ve lesy ny atao hoe fitiavana mamy izay tonga ho azy fa tsy ni-forcer-na? Izay nampiray ny fontsika sy ianao. Nahazo vahana ao anatiko ao izany dia namalifaly, nampitomany ahy foana ianao ary masoandrom-pitiavako ianao. Eny fa na dia mora na sarotra aza dia ny fitiavako anao dia hifampizarantsika ny tsiky sy ny tomany. Ho anilanao foana aho, fo roa mitambatra ho iray ary tsy voaravan'iza n'iza ny fitiavantsika. Eny akia malala, fitiavana mamy izay tonga ho ahy tsy miforisena. Izay nampiray ny fontsika sy ianao dia io zaza ao an-kibonao io. Masoandrom-pitiavako ianao. Fitiavana mamy tsy rava-pahavalo. Fitiavana mamy, nosoratan'i JJR na Lita Kely.